Démocratie, mbola marefo eto Madagasikara. Fifidianana solombavam-bahoaka isokatra ny alakamisy izao ny fandraisan'ireo antota taratasy filotsam-pifidiana. Zoma masina hatramin'ny Paska, akanjo mainty ny tokony anaovan'ny kristianina miangona. Talata 4 volana Martsa taona 2024 miarabanao tonga soindray ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny MBS ary manasanao ampanajana tombokilasy tombokivavy araka aminay hatramin'ny farany. Toy ny mazatra dia ny lafim-baovao politika trano anboatsika ny fampahalalam-baovao tanjon'ny vovonana firaisan-kina ny azony an'ny Maronis eny anivon'ny antemeram-pirenena mba azona mitondra fanovana amin'izao fiainam-pirenena sy ny manjoany firenena izao. Nanamafy ny filoha mpiara-mitantana ny vovonana firaisan-kina fa tsy maintsy misy hatrany ny fampahafantarana ireo kandida atolotry ny vovonana isaky ny faritra. Ahitana kandida avy amin'ny vovonana firaisan-kina avokoa moa ireo distrika 20 manerana nosy irany fanazavana. Tadivavao ny Germaine Menjanary sy Taiziniaina. Mbola ampahany amin'ireo kandida ofisialy no mivoaka ankehitriny ho an'ny vovonana politika firaisan-kina. Anana kandida ny firaisan-kina amin'ireo distrika 20 manerana nosy hoy ny sekretera jeneraly ny ity vovonana ity. Amin'ity herinandro ity no amantarana ny listra ho an'ny faritany Toliary. Tomo zany nandeha ny investiture fampahafantarana fomba ofisialy candidat firaisan-kina amin'ny faritany Toamasina ho avy ny faritany Toliara amin'ity herinandro ity sy ny sisa manaraka ny Fianaratsoa, Diego, Majenga sy ny sisa dia Tananarivo moa efa nisy ampahany efa vita ary mbola irosona zany. Zay efa mivonona amin'izany. Efa feninay ny ataontsika hoe ny raha poste no resahana. Ilay 320 poste efa feninay manerana ny ataoko hoe distrika 20 ka io zay efa vonona zay amin'ny angady sy ny harona ary manentana ny vahoaka malagasy mba ho saro-piaro amin'ny safidiny. Fa indrindra ifanentana antsika satria ny feonareo no entiny solombavam-bahoaka ka anjarantsika no mieritreritra tsara hoe aizany lalakizorana ao anatin'ny ampitoniana tanteraka sy ao anatin'ny fanadiadiana lalina no andiniana ny fametrahana ireo kandida hoy kosa ny filoham-piara-mitantana ny vondrona politika firaisan-kina Marc Ravalomanana. Tsy fanapahan-kevitra olo-tokana fa iarahana manapaka avokoa ny rehetra. Mazava mantsy ny tanjona dia ny azahoana solombavam-bahoaka betsaka eny anivon'ny antenimieram-pirenena hitondra fanovana amin'izao zava-misy iainan'ny vahoaka malagasy izao. Satria mbola andehana amin'ny toerana hafa koa izay mbola ametraka amin'ny fomba ofisialy ro kandidatsika. Tsy maintsy ho Maronis tsika aza matahotra nareo hoe ninona zavatra miseho fa manantena nareo zay anohana mba irahiny satria zany zao fantatr'olona tsara fa tena mandehany amin'ny lalana tokony ho izy ny tarianay n'ilay firaisan-kina. Ny fisafidianana an'ilay kandidat zany dia efa fantatra izy hoe izy ny manana kandidat amin'ity district ity dia milaza izy ary manao ny nianina zay ohatrany somary anana fa dia tsy manina fa dia tsara tsodrano zay nanaovanay azy dia fampitsodrano dia zay keo misy ohatran'ity dia dia ndray aloha dinihana zay tapaka tsy mahazo mononona ohatran'ny zanak'Israely tsy azo atao mihitsy mononona. Isan'ny andraikitry ny Maronisa eny anivon'ny antenimieram-pirenena ny fanitsinan'ny governemanta amin'ny asany raha toka tsy mifanaraka amin'ny filany vahoaka izany. Afaka miroso amin'ny fitsipaham-pitokisana ka mandrava ny governemanta ihany koa ny solombavam-bahoaka Maronisa eny fa na hatramin'ny déchéance na ny fiampitsarana ny filohan'ny repoblika amin'ny toerany aza. Andraikitra voaraikitra ao anatin'ny lalam-pandrenana avokoa ireo. Solombavam-bahoaka hatrany amin'ny 320 noho izany no mila ananana eny anivon'ny antenimieram-pirenena ho an'ny vondrona firaisan-kina vao ho tratra ny tanjona ho fanarenana any Madagasikara io. Fa marefo kosa ny demokrasia eto Madagasikara ary tsy mananjo aneo hevitra ny malagasy satria dia fonja sy herisetra ary fitsarana matetika no miandry ireo olona mahasahy maneho heviny sy mahasahy milaza marina eto amintsika. Antoko politika 30 eo no nandray anjara amin'ny hetsika focus demokrasia izay karakarain'ny FES ary isandreo antoko politika nandray anjara tamin'izany ny antoko tiako Madagasikara. Tena toerana nanatrika ity hetsika ity Inzava Andrea Maefa sy Mathieu Princy. Fahefam-bahoaka ny demokrasia izany hoe ny vahoaka no tompony fahefana. Tsy izany anefa ny zava-misy amin'izao fotoana izao hoy ireo fanehoan-kevitra samihafa. Izay mahasamy teny eto dia tapenam-bava
ary fonja sy fitsarana no miandry azy. Heriseritra sy vavambasy no arangaranga ho an'ireo vahoaka mitaki ny zoniny an-dalambe. Raha ohatra zany le vahoaka omenao ny anjara zoany ny lanjany dia afaka maneho hevitra any ivelany rehefa misy zavatra tsy ankasitrahan'ny olona anankiray na vondron'olona na politika io na ONG dia milatra izy. Fa amintsika eto maneho hevitra ianao fa tsy afaka maneho ny hevitrao ianao. Fonja sy fitsarana no miatra. Raha atao bangy tokana marefo ny demokrasia eto Madagasikara. Izany indrindra no antony hetsika focus demokrasia no karakarainy avy amin'ny EFS Madagasikara ity. Natao hanomezana sehatra ireo antoko politika isatsokajiny sy ireo herivelona samihafa misy eto amin'ny firenena. Raha hiresaka demokrasia tsika eto Madagasikara dia azo atao hoe mbola somary marefy ihany zany. Izay indrindra mampatonga anay nanasa andreo hoe antoko politika rehetrarehetra mihitsy izay ataontsika hoe samy manana mety samy manana ny disadisa kely samy manana ny adiady kely tany fa primina daholo aloha le ampipo androany fa tena hoe focus demokrasia aloha androany dia ahafahana mijery marimaritra iraisana hoe ahoana ny mety vahaolana, inona ny mety sosikevitra, ahoana ny ataontsika hoe vision commune mba manao an'izany hoe co-construction an'ny développement ny Madagasikara zany. Isan'ireo antoko politika nandray anjara feno ato amin'ity hetsika focus demokrasia no karakarain'ny EFS Madagasikara ity ny antoko tiako Madagasikara. Maro tamin'ireo tanora sy mpisehatra tonga teny an-toerana no liana sy nanantona ary nametraka fanontaniana izay nanitikitika azy ireo momba ny antoko. Tao ireo nametraka fanontaniana momba ny fiainana antoko tamin'ny ankapobeny. Isan'ny tena nahaliana azy ireo ihany koa ny mikasika ny fifidianana sy ny fifandraisany amin'ny resaka demokrasia. Ny fahazona maro anisy andanivy antenimieram-pirenena ihany no ahafahana mampanjaka ny demokrasia tena izy eto amin'ny firenena ho ny fanazavana. Satria maro etaetan'ny vahoaka malagasy hoe tokony ohatr'izao ny fifidianana atao ity mba ahafahany rehetrarehetra mandray anjara. Kanefa tena hoe amboletra hozy le fifidianana dia any amin'ny tsizy. Kanefa na izany aty zany aza ny antoko tsy milavolefina koa amin'izany fa manohy hatrany mba hanjakany izay hoe demokrasia eto amin'ny firenena izay. Zao tsika hifidy solombavam-bahoaka dia miezaka zany ny antoko tena ametraka hoe ahazo maximum député au nivon'ny antemieram-pirenena zany mba ahafahantsika mamoaka an'izay hoe demokrasia izay ary ao anatiny no fiarovana ny zon'olombelona. Manodidina ny 700 eo ireo antoko politika misy eto Madagasikara. Ny 100 tamin'ireo ihany no namaly ny antso ka tonga nanaritsika sy nandray anjara tamin'ity hetsika focus demokrasia no volavolain'ny EFS ao anatin'ny tetikasa participe ity. Fanametraka taratasy fitoriana fanesorana ny filohan'ny antemieram-pirenena Kristina Razanamasoa tsy ho solombavam-bahoaka eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny antoko ny fitondrana. Taratasy napetraka ny sekretera jeneraly ny antoko TGV Rasoamarmaka Hery androany maraina. Raha ny fantatra dia mitaky ny anaovan'ny filohan'ny antemieram-pirenena taratasy fiarovana izay apetraka ny HCC atao anatin'ny 720 ora ihany koa ity fitoriana ity. Raha tsy aivina dia voafaritry ny 1/7 ao amin'ny lalam-pandrenana ny fanesorana olona iray tsy ho solombavam-bahoaka ary antondro ihany no ahafahana manao izany. Eo ny fialan'ilay olona voakasika amin'ny antoko na voafidy azy ka nifindra amin'ny antoko politika hafa fa eo ihany koa tsy fanarahany na fialan'ny fentry fampifehezana ao anatin'ny vondrona parlementera misy azy. Fa isan'ny namantarana amin'ny fitondram-panjakana izao ny vahaolana tandrametaka rehefa misy olana mitranga eto amin'ny firenena. Tsy tokony filohan'ny antemieram-pirenena no olany fanjakana fa ny mamaha ny olana rehetra izay no tanisainy ity filohan'ny androm-panjakana ity. Raha ny fanjakana no vonona hiasa ho an'ny vahoaka dia tokony araka hikaroka ny vahaolana mba hanavotana ny Madagasikara ho ny fanehoan-kevitry ny sekretera jeneraly antoko HVM Alain Rasambany manoloana ny zava-misy sy ny fikitikity ny antoko ny fitondrana TGV ny toerana misy ny filohan'ny antemieram-pirenena Kristina Razanamasoa. Fanadihadiana ataon'ny Germaine Menjanary sy Taiziniana. Efa nolalovana ka nandraisana lesona hoy ny sekretera jeneraly ny antoko HVM androany. Raha naneho ny heviny manoloana ny fihetsiky ny mpomba ny fitondrana manoloana ny filohan'ny antemieram-pirenena. Ny fikitiana ny lalam-pifidianana no nahatonga ireo solombavam-bahoaka telo amin'ny 70 nanao hetsika fitakiana teto ny volana May 2024 ka nahatonga ilay fandravana ny governemanta tamin'izany fotoana izany. Sarotra ny fitantanana natao ampiasana faharoa raha ny tantaram-pirenena nisy teto Madagasikara no jerena. Tsy vahaolana intsony
ny fietsika maneho fa mbola tompony hery sy ny fahefana eo amin'ny fitondrana ankehitriny io. Matombo joro ny filohan'ny anteny miram-pirenena hoy izy dia misy antony mazava ao ka izany hevitra izany no tokony ifampianoana. Satria na dia irositsika ao anatin'ny fampandrosoana ty firenena iarahantsika manana ity raha mbola misy lonolony na ara-politika izany fa indrindra ny olana maro samihafa zay mety ho ateraky ny fifidianana maro samihafa dia averiky foana lasa cercle vicieux. Ny fifidianana mety ho vita ihany fa ny fiantraika n'ilay tsy fahatomombanana ao anatiny ao sy ny lonolono maro samihafa reny no manahirana ary reny indraindray no miteraka tension politique hafa ary tsy mampaninana ny tena zany satria zaitra azo vai matratra an'izany mihitsy tamin'ny taona 2024 resaka lalàna fifidianana ny kitina na tonga ny 73 député tamin'ny volana aprily 2024 iarahantsika nahita zany ary enkenay koa zany en tant que mpitondra anao tsy maintsy manaiky zany satria raha ianao mieritreritra ny tondra an'ilay firenena mankany amin'ny lalana tsaratsara kokoa dia tsy maintsy enkenao kosa ny lalany fanovana zay takiny herivelona fa ohatranay manokana zay ao anatin'ny plateforme firaisankina dia efa nanapa-kevitra zahay hoe tsy havelanay hanjaka tokana reto olona reto fa alolo atsika hiatrika ny fifidianana satria fahefam-bahoaka ty resaka eto dia alolo ohatreanay ny fifidianana. Vaolana tandrametaka ny fikasana anongana ny filohan'ny anteny miram-pirenena hoy kosa ny solombavam-bahoaka Todsoa Andriamampandry. Efa nisy ny fikasana anongana biro maharitra teto voavolana vitsivitsy lasa izay saingy iny arana hita iny ny vokany satria efa betsaka no mahatsapa fa tsy mahomby tokoa ny fanjakana. Dia hoe raha mieritreritra zareo hoe anongana azy dia tadidrio fa anongana filoana androm-panjakana zany nge miteraka natao hoe crise institutionnelle ary efa nanongana ny biro maharitra nge zareo lazaina fa hoe maronisa solombavam-bahoaka tany amin'ny IRD fa resy ngery zareo e dia aloha anao zany hitanazy fa izahay solombavam-bahoaka ty amin'ny fanoerana dia miaro ny filohan'ny anteny miram-pirenena ary tadidio fa zato isan-jato nge ny solombavam-bahoaka ny fidy azy tamin'misy filohan'ny anteny miram-pirenena ka ny olona tataka reny dia olona titanindrazana olona mianatra olona mendrika ka dia hitantsika hoe zany zay solombavam-bahoaka zay maray baiko avany amin'ny antoko politika manohana ny fitondrana zay milaza hoe tselaina ny olona tahaka reny zany dia hitan'ny olona eo hitan'ny vahoaka eo zany ary izay dia anonona mihitsy hoe ianona sy anona sy anona zany no anisany tena hoe manakina sy manana an'izay hevitra zay ary tsarovy fa lazainy zareo hoe ny filohan'ny temperam-pirenena no fahavalon'ny firenena fa tsy mifanjakana zay mampitsara vahoaka amin'izao fotoana ve no fahavalo-pirenena amin'izao fotoana izao. 12 taona katroka aty aorian'ny fanonganam-panjakana 7 12 taona katroka aty aorian'ny alàny filora valomanana antery teo amin'ny fitondrana 12 taona katroka aty aorian'ny nandraisan'ny rajoelona ny fitantanana any Madagasikara miara-miaiky ny rehetra fa potika tanteraka i Madagasikara samy lohabava fa voafitaka tanteraka fa tsy izao no fanarahana sy ny lokalokana ireo mpitarika ilay fanonganam-panjakana izay natao teto efa nanony azy i colonel Charles Randrianasoavina ny général Désiré Ramakavelo ny prime ministre teo aloha Monjaroindefo io ihany koa ankehitriny fa mampafantatra antena zava-misy ihany koa i Christine Razanamahasoa raha ny filaharana maneran-tany aloha dia akisitry Madagasikara lalam-pirenena tapitra potika ny toekarena tsy tafavoaka ny vidim-piainana tsy mitsahatra miakatra ny fahefa-mividy ny malagasy miena ny raha matahora atrandry no ataon'ireo olom-bofidy pisolelaka manoloana ireo fahorim-bahoaka efa iarandrehetra miaika ireo. Mbola ijany eo amin'izay vaovao izay hatrany isika tsy ny fitsipika mifeny antokony ny fitondrana no lalàna faratapony misy eto amin'ny firenena ka ataoko sakana amin'ny fikasana fampandrosoana sy tondrana ny fanovana tokony atao ho ny taleny kabinetra ny filohan'ny antemeram-pirenena androana. Betsaka ireo asa fanovana tokony efa natao teto amin'ny firenena ho hiatrany ny taleny kabinetra ny ity filohana androm-panjakana ity saingy sakana hatrany io discipline de parti any IRD io. Miantso ny vahoaka malagasy ary hijoro amin'ny filohan'ny antemeram-pirenena moa ny taleny kabinetra ny androany raha ny resaka tamin'ny Germain Nomenjanary sy Taiziniana. Ny fitsipika amin'ny fehiny antoko no nanakanana ny fitsipam-pitokisana nataon'ireo solombavam-bahoaka anjatony teny amin'ny anteny miram-pirenena. Mbola izay fitsipika amin'ny fehiny antoko izay ihany koa no ilazana fa angatahan'ireo solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana ny fanesorana ny filohan'ny anteny miram-pirenena tsy hoe eo amin'ny toerana no ny asa fikarohana vahaolana ataony eto amin'ny firenena.
tsy ny filohan'ny anteny miram-pirenena noho izany no sakana hofanarenana any Madagasikara fa ireo solombavambahoaka milaza azo maro anisa eny anivon'ity androm-panjakana ity. Ireo mangataka ny fanesorana ny filohan'ny anteny miram-pirenena ireo no tena olona sakana ho an'ny fampandrosoana ny firenena, hoy ny fanazavana. Io discipline du parti lazaindreo io nandravana ny motion de censure zay natao tamin'ny herotaona lasa iny. Io discipline du parti io nentina nanonganana ny président Sénat. Discipline du parti foana io RDI foana de gaga ny tena raha tsy miantra amin'ny tokony misy tsony ty lalam-panorenana eto amintsika ty satria terena satria maro anisa de dikana ny lalam-panorenana satria zay maro anisa. Zay zany nisy ritany sainy vahoaka malagasy voalohany indrindra. No discipline du parti zany de tokony tsisy lalam-panorenana tsony zany eto, tsy tokony misy. Zay zany mba voalohany indrindra. Faharoa, miresaka zareo fa hoe ao anatin'ny lalam-panorenana article 72 rehefa misy ny fanaratsiana, fanevatevana, fangalana baraka le parti niangana de azo angatana de séance le olona anankiray. Amin'ny article 72 io ihany de milaza koa ny article 72 fa mila manao démission nge ny olona voatrakiana zany de séance zany nametra-pialana ve raha zana Maso Kristina, tsy nametra-pialana raha zana Maso Kristina. Ny article 72 nefa de miprévoir mila manao démission le olona ary mila miadere ao anatina organisation hafa. Raha misy mahita afaka manome am'zareo mpanao valan-dresaka na andriamatoa député izy investir Olodina na metraka démission ve raha zana Maso Kristina ary niadere tanatin'ny organisation politique hafa ve izy, ka inona no angatana de séance. Application constitution resana eto reo ny disposition constitutionnelle mila démission de mila adhésion dans une autre organisation. Non discipline du parti, non discipline du parti. Coalition politique anao efa tsy existe tsony na tokony satria efa niala ho any MMM niala ny Armadara tsy diso zany tarika ny fa niala daholo nge reny. Firy député niala ny groupe cité niala tao anatin'ny RD de androany anao anasazy olona amin'ny alalan'ny RD nefa juridiquement zany tokony efa tsy existe tsony. Ponctuel raha teo izy io fa tsy permanente. Izy ny olona sazinao hiaritra amin'io. Io olona io nge présidente ny Assemblée nationale fa tsy présidente ny RD. Raha ho sazinareo de sazio Paul Bert fa io ny président ny RD. Very tadidiny lehibe ny faritra Analamanga ho etrany ny fanazavana ka nanadino ilay taratasy nalefany tamin'ny filohan'ny anteny miram-pirenena izay ny manala azy tsy ho isan'ny mpikambany IRD intsony ny fahafolo ny volana Novambra 2024 lasa teo. Nilaza ny talen'ny kabinetra ny filohan'ny anteny miram-pirenena androany fa tsara fanaon'ireo mpomba ny fitondrana ho ambony noho ny lalam-panorenana ny fitsipika amin'ny feny antokony izy ireo. Tadidy tsara raha mahatadidy anareo mpanao gazety fa tamin'ny 10 novembre 2023 nandefa lettre ny gouverneur ny faritany Analamanga Andriamatoa Rasoarmaka, lettre officielle ameko anareo zay rehefa aveo fahafantarana ny adresena fa hoe manala ny razana Maso Kristina tsy mpikambana tsony ao anatin'ny IRD ao anatin'ny TGV. Lettre officielle nalefa Rasoarmaka aty aminay copine zany ary any amin'ny téléphone ny namana rehetrarehetra. 10 novembre 2023 io. 11 novembre 2023 namako ato vice-président l'Assemblée nationale Olodina nanao conférence de presse mezanezana mandroaka razana Maso Kristina personnalité lehibe faratapony eto amin'ny firenena daholo zany ary zavatra écrit azonao ka androany rehefa nanao fampiarabana tratran'ny taona ny filohan'ny interneram-pirenena ny antsony reo hoe rien ne va plus de lazaina fa tokony roana fa mangala baraka ny antokony azonareo. Ka mahavarina inona ny taon'ity IRD ty amin'ity fangatana zavatra de séance tsy fanaran-dalana manery an'ity HCC anao zavatra tsy ara-dalàna ty foana. Tiako isitona ny sainareo mpanao gazety sy ny voaka malagasy ny zava-nisy tany Côte d'Ivoire taona lasa maromaro zay raha nisy fifidianana ta Côte d'Ivoire tamin'ny andro président Gbagbo raha namoaka didy ny cour constitutionnelle ivoirien de niteraka guerre civile niteraka génocide tany amin'ny Côte d'Ivoire zany. Inona ny vokany? Nigadra 10 taona nge nigadra 10 taona satria saisisiavan'olo la tribunal pénal international nigadra 10 taona le président Gbagbo sy ny tariny
folo taona tyorina la zany cour pénal international lafa avela ho any azonao ka za zany mba misitona hoe aza de mba faly mandrisika ny namana hidikizo fa izy fampidiraka izy zavatra rehetrarehetra ne misy fetra roa e misy fetra ny zavatra rehetrarehetra nanamafy hatrany ny talen'ny kabinetra ny filohan'ny anteny miram-pirenena fa fotoana izao hitsanganan'ny malagasy araka amin'ny Kristina Razanamahasoa ho fanavotana any Madagasikara indrindra fa ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Fady hevitra tsy tokony hipetraka ny nitondrany volomboasary fanambarana nanoherana ny filohan'ny antemeram-pirenena hoy ny mpamakafaka politika ny vahiny tao anatin'ny fandaharana miara-manonjy miandry an'i Razanamahasoa Kristina hitondra valikafatra mahakasika ireny fanaratsiana ireny araka izany rehetra ho hiatra ny fanehoan-kevitra sy ny fanazavana tao anatin'ny fandaharana miara-manonjy androany. Hevitra Solondraimbe sy mbola afa-tsara no mamitiny izay fandaharana izay. Mitady ny hevitra rehetra anesorana ny filohan'ny anteny miram-pirenena Razanamahasoa Kristina ny antokony fitondrana vao nanomboka ny joro sy ny lazany tsy mety eto amin'ny firenena ny tenany. Lasa dika vilana ny fomba fijerin'ny volomboasary ny fanambarana nataon'ny filohan'ny anteny miram-pirenena ny sabotsy lasa teo hoy ny mpamakafaka politika. Ampangaina izy ireo ho mpanonga-panjakana ity filohana androm-panjakana ity raha ny antso ireo hery politika rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena. Dia hafa ny andikany leo anivon'ilay mpanongana fitondrana azy. Fanonganam-panjakana eloka be vava dia ny tena mampalahelo anatin'le izy mikitika mihitsy anatin'ilay intégrité kelin'le olona le mba fahadiovana safidin'le olona ara-pinoana raha ohatra ny janona tamin'le hoe fanenjehana amin'ny fomba fijery politika tsy nampaninina Andramatoa Kristina Razanamahasoa le fanehoan-kevitra ka hoe tena zay mombamomba azy rehetra ny kororofina zany tamin'ity fanambarana ity. Misy eo ankehitriny ny saritavan'ny mpialokaloka misandoka ny anaran'ny vahoaka sy ny antoko izay notakoana natao ambadiky ny fivavahana sy ny mampiandry. Mafy be izy zany. Dia raha ohatra ka ho resahana koa ity manoloana ny fiainan'ny firenena amin'izao fotoana izao fa iza moa tsy mahita fa mampiasa ny anaran'Andriamanitra ny mpitondra amin'izao fotoana izao teny ankianjan'ny 13 Mey nampiasaina ny hirany saotra sy dera iny lalana iny mba ahafahana misarika amin'ny vahoaka anaraka ny tolona. Taty aoriana dia nampiasaina indray ny hirany hoe Delafty dia nampiasaina indray le hoe Théophone Christy dia nentina mihitsy ara le slogan hoe fa ny fitiavana ny lehibe indrindra. Dia mety manahirana ihany satria ve nampivavaka sy mpiandry dia tsy afaka hiteny fa misy tsy mety eto amin'ny firenena. Zay nge le fantaniana petratsika. Dia eo no andrasantsika ny aminy hoe manoloana n'izany rehetrarehetra zany inona ny fihetsika, inona ny fanazava-kevitra na fanambarana mety hoentiny ny filohan'ny anteny miram-pirenena hanazavana ireny tsangan-javatra ireny. Tsy manana vahaolana intsony ny fitondrana satria tsapy izao fa tsy nisy ny fitiavana sy ny fanompona tanindrazana ho tombotsoany rehetra araka ny foto-kevitry ny tolona ny 7 miororo ihany koa ny fitondrana noho ny fijoroany rehetra manohitra sy milaza fa tsy tafavoaka intsony ny firenena ankehitriny. Fa mbola lavitra kosa ny fampitovian-jo ny lehilahy sy ny vehivavy eto Madagasikara satria mbola saika ny ankamaroan'ny olona mitana anjara toerana lehibe eto amin'ny firenena dia lehilahy avokoa raha oharina amin'ny vehivavy. Sakana mahatonga izany kolontsaina sy ny lafiny ara-bola ho ny fanehoan-kevitry ny filoha lefitry ny vondrona miralenta ho an'ny fampandrosoana na ny VMLF Tetsivandry androany. Zavandry Mahefa Yasina Nancy Rarvola ary Mathieu Prince no mitatra izay vavao izay. 900 gobernora 13 eto Madagasikara no vehivavy. 7,9 kosa ireo vehivavy ao amin'ny anteny miram-pirenena. 5,5 ny ao amin'ny anteny mirandoolona. 500 ireo vehivavy ben'ny tanàna amina commune 4,9. 700 kosa ny vehivavy misehatra amin'ny antoko politika sy manao politika eto amintsika. Raha ireo tarehimarika ireo no jerena, mbola ambany ny taham-pandraisana anjaran'ny vehivavy eo amin'ny sehatra maro samihafa, indrindra ny resaka politika sy ny fandraisana andraikitra ambony eo amin'ny fitantanana ny firenena. Sakana voalohany mahatonga izany ny fomba mampanao sy ny kolontsaina nolovaina tamin'ireo ray aman-dreny tany aloha, izay tsy nanome lanja loatra ny vehivavy hatramin'izay,
indrindra ho an'ireo faritra sasany mbola mandala izany. Ny sakana dia ny fomba mampanao ohatra ny eo amin'ny éducation aloha resahako 72% ny déperdition scolaire ampianarana ny zaza manomboka any amin'ny klasy garabola tonga amin'ny 7e raha any amin'ny faritra ny eto Antananarivo tsy fantatra fa tonga dia tenena hoe mijanona ianao fa ianao afaka hanambady ianao afaka mandeha miasa aman'olona fa ny anadanao no alefa manao gendarme satria izy ny andro zay le hoe sakana ara-kultoraly. Any amin'ny faritra atsimo ohatra le niteneny toerana amin'ny faritra nanambadiako any Androy dia mipetraka ny hoe ampela tsy minday lily ekeko fa efa misy solombavam-bahoaka any Androy fa kosa tena mbola sakana raha ho an'ny faritra Sofia ho an'ny faritra amin'ny Grand Sud-Est iny misy raha zany hoe tragno be misy ny vehivavy tena hoe nanentana zay nanao formation des femmes zay hoe ho candidate renforcement des capacités fa niteny vehivavy hoe tsy possible any aminay ny rotsaka ho candidat satria tsy manaiky an'izany ny ireo mpitondra sy ny ampanjaka ao amin'ny faritra misy anay. Na dia eo aza ny amposy ny farisiana ho an'ireo vehivavy sasany hiditra amin'izay sehatra ambony sy ny politika izay sakana goavana ihany koa ny lafiny ara-bola ho ny fanazavana raha tsy ilaza fotsiny io antibolana karina ho roapolo tapitrisa ariary io ho an'ny fifitenana solombavam-bahoaka. Za dia niteny nitsotra tamin'ny envoyé spécial ny OIF Ramatoa Micheline Calmirey tamin'ny talata teo rehefa nampiantso anay izy teny amin'ny bureau ny FIB-ny OIF eto Madagasikara. Hoy aho taminy tsy hitanay intsony zay ho tenenina fa ohatrany sosoa voatapi-drano izahay ronono nangotraka ny tapohan-drano rehefa na hoe 20 millions ny caution niara tamin'izany fotoana zany 7 millions ny caution FMG dia efa tena hoe sahirana namana avy any Dilambato ny nanampy satria ny antoko politika nke tsy manambola koa eto Madagasikara ny levée de fonds mbola tsy culture atsika eto za tena malahelo amin'izao fotoana izao milala elo milaza aminareo satria efa nanofana vehivavy zay tamin'ny volana Desambra teo inona no lazainay amin'ireo vehivavy ireo eto zay dia miantso ny filoham-pirenena mba hoe ijery manokana ny vehivavy anome sata manokana ny vehivavy. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny vehivavy. Mila mampiseho ny tsirairay fa vehivavy vonona mandray andraikitra ary vonona hitondra anjara biriky ny eo anivony ny fiarahamonina sy ny firenena. Androany nisy ny famelabelara-kevitra no karakarain'ny Frédéric Ebert tafitongo Madagasikara na ny FES niresahana manokana mikasika ny fandraisana anjaran'ny vehivavy eo amin'ny sehatra isa-tsokajiny indrindra ny politika sy ny fitantanana ny firenena. Eo amin'ny vaovao mahakasika ny fifidiana kosa indray dia efa vonona amin'ny fandraisan'ireo antotan-taratasy firotsako fidiana amin'ny fifidiana solombavam-bahoaka ny CENI amin'ny alalan'ny fametrahana ny OVEC na ny organe chargé de la vérification et de l'enregistrement de candidature eny anivon'ny distrika tsirairay nazy fiofanan'ireo mpikambana fito eo anivon'ny OVEC izay asa manomboka rapitso raha ny fanazavana hatrany. Zavandrema efa Nancy Rarvola ary Mathieu Prince no mitatitra izay vaovao izay. Ny alakamisy 20 maritsa hatramin'ny 9 aprily ho avy izao hanao fotoana ahafahan'ireo olom-pirenena metraka ny antotan-taratasy firotsako fidino amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Nilaza ny avy amin'ny CENI fa efa vonany amin'izany izy ireo tamin'ny alalan'ny fametrahana ny OVEC raha tsy mangaiky hanapetraka eny anivon'ny distrika iandraikitra sy iantsoroka ny fanamarinana ireo taratasy firotsako fidina ireo. Dia anomboka rapitso ny asan'ireo OVEC ireo no hitan'ny olona fa tsy hoantsika miteny zao efa miasa ary zareo efa manomana ary zareo amin'ny fametrapetrahana an'izay fisokafan'ny fametrahana ny firotsako fidin'ny pirotsako fidiny zay. Mikasika ny lisym-pifidianana olana ho ny CENI ny fahalavira toerana sy ny lafy ny fitaterana ka mety mahatara ny fatongavana na ny fiverenan'ny lisym-pifidianana eny amin'ny fokotany sy ny anivony raha tsy mangaiky ny CENI. Zava-misy fotsiny eto amin'ny firenentsika dia ny hoe misy ny fokotany etsy akaketsy dia mivoaka ny CENI androany le izy dia tonga eo androany na afaka ora vitsy monja dia tonga eo fa misy ny fokotany mandeha tongotra 5 andro mbola miampilakana sy ny sisa dia mety ho herinandro vao tonga any amin'ilay toerana misy an'ilay tokony andehanana miala eto amin'ny foibe ny CENI zany le lisitra ohatra misy ara miala eo anivon'ny distrika mihitsy dia eo amin'ilay CED ny tiako tenena amin'ilay distrika eto dia amin'izay fotoan'izay tsy mitovy zay zany le hoe manana andray souci zay koa ny CENI tsy maintsy mijery an'ilay atao hoe inona ny atao hoe rariny ilay hoe justice dia heverinay ny rariny fa tokony mitovy ny 20 andro hitan'ilay fokotany eto akaikitsika eto
sy ny 20 andro iainan'le fokotany any amin'ny toerana lavitra antsika any. Mikasika ny fampiakarana oroapolo tapitrisa ny antobola ao amin'ny firotsako fidiana ny solomam-bahoaka kosa dia nilaza tany ny CENI fa tolo-kevitra ihany ny azy ireo fa ny fanjakana no tompon'ny teny farany ary tsy manana fahefana andany didi-panjakana avoaka ny fanjakana izy ireo. Fa amam-bolana maro izao araka ny fanazavana no hitazonana amponja ny andriandray tonga rivo manoloana ireo karazana antso izay sy erisetra mianjady aminy sy ireo olona akaiky azy dia nanoratra taratasy fitarainana any amin'ny filoham-pirenena sy ny filohan'ny filakevitra ambony momba ny ambony fitsarana ireo fianakaviana mba hijerena akaiky ity raharaha ity. Fanaizy ny Asin'Andre Malala sy Manu Randre Malala. Fiketrehana sy fikasana mono afaty tamin'ny lalany entona fandrehitra ny posim-boalavo, asidra, tangena, erisetra ara-tsaina sy ara-batana isan-karazany, fanailezana lainga sy fanaratsiana, fisamborana ny aro erisetra sy tifitra teo masona zaza 5 taona monja, fanagadrana vokatry ny fanovana ny zava-misy marina sy fivadiana tamin'ny fanambarana natao teo masim-bahoaka, tsindry ampiasaina amin'ny mampitondra ambony mba ahasatra ny fiainany any amponja, tsindry sy fampiasana mpitandro filaminana ampiorooro ny fianakaviana akaiky sy ny namana, sationany amin'ireo zavatra iainany andriandray tonga rivo sy ireo olona akaiky azy amin'izao fotoana izao ireo araka ny taratasy fitarainana nalefan'izy ireo any amin'ny filoham-pirenena sy ny filohan'ny filan-kevitra ambony ny fitsarana androany. Miantso ireo tompon'andraikitra isanambaratongany sy isantsokajiny hijery akaiky ity raharaha ity ihany koa ny fianakaviana izay manamafy fa tsy manam-pahavalo na androm-panjakana na mpitandro filaminana fa manameloka kosa ny fihetsika tsy mendrika ataony olombitsy. Mangataka ny voan'ny marina sy ny itoviny rehetra eo anatreha lalàna sy ny fitsarana ihany koa ny fianakaviana araka izay voasoratra ao anatin'ilay taratasy fitarainana. Fa tokony isy kosa ny fifampijiniana sy ny fifankanalozan-kevitra maharitra amin'ny resaka fananantany. Io no vahaolana narosiny avy ao anivony sehatrim-bonana ho an'ny fananantany na ny SIF nandritry ny fandarana dinika omaly manoloana ireo olana sy ny aditany mirongatra sy mitombo isa amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Nanamafy ihany koa ny avy amin'ny SIF fa betsaka ireo olana fianakaviana mitaraina noho ny fibodonana ny fakana tsotra izao ny tanin'izy ireo. Mialirary nombana sy ny artanjona no mamintiny izay fandarana dinika izay. Natsasa manilan'ireo ady eo anivon'ny fitsarana dia manodidina ny aditany avokoa. Anisan'ireo olona niaran'ny alatra tany kanefa tsy manahazo rary ny teny amin'ny fitsarana efa antaonany maro Imahoratsimbazafi sy ny fianakaviany. Efa antaonany maro taorian'ny taona 770 nahaverezan'ny taratasy fananantan'izy ireo mirefy 20 hektara eny Antsofimondry no niady niverenan'ny taniny izay misy ny fasan'ilevenany ireto fianakaviana ireto. Tamin'ny 14 febroary lasa teo anefa narodana tanteraka ny trano izy ireo teny an-toerana ary lasa nivahiny mpanambola ny tany. Lasa patory an-dalana ireo fianakaviana niaran'izany fandrodanana izany amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny trano isitrihana. Nametra-panontaniana manoloana ny fomba fiasan'ny fitsarana eto amintsika ity iray mpianakaviana ity. Lasan'le mpangalatra tany ny tany. Marihana fa eo amin'ny tany io dia misy amin'ny fasan-drazana, misy ny tranondrazana. Efa 100 taona mahery zay no efa teo. No tonga ary ny taona 770 azo taratasy fandroahana ny fianakaviana. Hoe mialo amin'ny tany io nareo zany fa tsy tompo tany tsony. Ny tolona dia niady teny fitsarana. Nafoezana azy fotsiny dia zao tsy nomeny fitsarana rariny mihitsy izay nanomboka teo. Le mpangalatra zany etsy andaniny eken'ny fitsarana fa tompon'ny tany etsy akiliny tsy voaheloka intsony noho izany namidiny le tany. Namidiny tamin'ny orinasa anankiray. Ny faharoa tamin'ny voaingana teo tamin'ny 14 febroary 14 dia ny bulldozer mihitsy no nalefany dia narodana ny trano 520 izy dia narodana ny trano vokany lasa 4000 havanay lasa matory eny Ambojatovo eny amin'le lalana miakatra any amin'ny Jirama iny eny matory rehefa avy niteta ny fianakaviana sy ny namana rehetrarehetra izay tsy ahafahana hijanonana ela be noho ny antony isan-karazany dia natory izay ny amoron-dalana. Zany ny fiafaran'ilay fandrodanana trano. Zany ve natao hoe fitsarana, zany ve natao hoe rariny. Ianao tompo tany indray voataka mafy any amin'ny marary ianao. Iza no hiaron'ny vahoaka malagasy madinika tahaka anay. Mba tena tsy azo atao mihitsy ve manakana an'ireny mpanamboly ireny, tsy hanome taratasy azy.
Fitarenana manodidina ny 10 isan-kerinandro no voarainy eo anivon'ny sehatra iombonana ho an'ny fananantany na ny SIF noho ireo olana ara-tany isan-karazany eto Madagasikara. Nambarin'ity fiarahamonim-pirenena ity afa misy karazany 3 ny olan'ny fananantany eto Madagasikara ary tafiditra ao anatin'izany ny olana mahazo any Mahoratsimbazafa sy ny fianakaviany. Be ny karazana olana fananantany tonga ao aminay, fitarainan'ny olona tonga ao aminay na fanontaniana fanazavana mahakasika ny fananantany. Ireny ahafahanay zany mijery sy manao fanadihadiana ary mamoaka tolo-kevitra ve asokajiana amin'ny lafiny telo zany ny olana fananantany eto Madagasikara. Voalohany le olana teraka ireo le satatany lany andro. Inona moa zany satatany lany andro zany? Ohatra zao hoe ny tany vita titre amina vahiny taloha tamin'ny fanjanahantany, terrain titré au nom colon izy tsika. Teraka olana ireny aty aoriana satria na de fa lasa ary le mpanjanahantany, lasa le vahiny, le tany mbola vita titre aminy, de lasa sahirana le olona mipetraka eo amin'le tany, manajara an'le tany aty aoriana. Eo ihany koa ny olana teraka le kadasitra tsy vita, tsy totosatra ny farany. Be dia be ny kadasitra natao teto Madagasikara. Marina kely ny kadasitra de fomba iray fanaovana titre fao be. Zany hoe tokony mahazo titre zany le olana nanaovana an'ireny opération reny, zay tokony ho izy, fa matetika tsy vita hatramin'ny farany. Ny ankamaroany opération kadasitra teto Madagasikara de lasa eo atenatena zany le tany le olona, de sahirana le olona mipetraka amin'ireny tany reny amin'izao fotoana izao. Zay le satatany lany andro. De ny sokajin'olana faharoa resaka fibodona tany na ihany koa le fanoliana ny olona eo ambonin'ny tany. Ohatran'le tranga teo zao hoe misy olona mety hoe mahitahita na hoe manan-katao na orinasa io na mpampiasa vola, de tsy mijery ny zon'le olona zay efa mipetraka amin'le tany fa voilika. Be dia be zany eto Madagasikara. Faharoa indray le resaka expropriation, na le fanesorana ny olona eo amin'ny tany noho ny filana noho ny tombotsoam-bahoaka. Misy zoan'le olona tokony esorina hoe tokony hajana, ary misy paikady tokony arahana amin'izay fanalana ny olona eo amin'ny tany izay na noho ny fisiana tombotsoam-bahoaka ary. De iny efa misy olana koa eto Madagasikara. De ny sokajin'olana fahatelo farany le resaka fanoratana tany, enregistrement moa zany tenentsika eto, ao anatiny daholo ny resaka na mety fanoratana fangatahana tany io na famondrana tany. Mbola sarotra ho any ankamaroany malagasy, indrindra fa ny any ambanivohitra nataoko hoe ny tantsaha le efa tsy fahalalana, eo ihany koa le fahalafosana. Manoloana ny olana ara-tany misesisesy sy tsy mitsaha mitombo isa eto amintsika, nanolo-kevitra ny fitondram-panjakana ny amin'ny tokony isian'ny fifampidiniana sy ny fifanankalozan-kevitra ity teknisianina eo anivon'ny SIF ity. Ho an'ny mpitondra fanjakana moa zany na ny manam-pahefana, de zay zany miezaka foana amin'ny teny hoe ilana fifampidiniana. Tokony hisy fifanankalozan-kevitra maharitra ny resaka fitantanana fananantany. Ireny ny entina hanatsarana an'le fitantanana fananantany. De isan'ny fanentanana nataonay amin'ny ministera foana moa amin'izao fotoana izao hoe tokony hapetraka izany eto Madagasikara, tokony hisy sehatra iray hifanankalozan-kevitra. Fanidina ifotony nijery ny fizotry ny asan'ny fanamboarana ny lalakely ho an'ireo mponina ao amin'ny fokontany Andranoabo Ambohida ny tontolom-bahoaka Tojosoa Andriamampandry Androany. Nambarana indritra izany fa noho ny fitarainan'ny mponina sy ny vahoaka taminy no antony nandraisana izao fanapahan-kevitra izao. Tato-baovao Germain no Menjanary sy Taiziny Aina. Mpianatra tsy afaka mianatra rehefa mirotsaka ny orana, hatrany apotom-peny rano, ka sahirana ny ankizy sy ny olona vokontona. Voatery manala kiraro mandra-pahazahoana ny arabe rehefa monjy fety na fiangonana. Io no mahazo ireo mponina eto amin'ny fokontany Andranoabo Ambodiady ireto. Raha ny fantatra dia mponina manodidina ny 7 tafo izy ireo no tena mampiasa ity lalana amin'ny tety-tanimbary ity, ka sahirana rehefa miakatra ny rano. Hatramin'izay zay tompo de tena mijaly,
tamin'ity lalana ity satria na dia ny ankizy kely majinika azy zany andeha hianatra dia tena mijaly indrindra le hoe andeha mpamonjy zany atao fitaovam-bavahana zany zay manala kiraro manomboka eny an-tanàna jusqu'à patonga eny amin'ny arabe eny midika mijaly dia zay ny fijaliana hatramin'izay ka dia mankasitraka anazy fa tena tanteraka teny hoe votaiko io tena vita ny tanteraka zany ka dia mankasitraka le tompoko. Lalankely mirefy 500 metatra no nasiana fanamboarana ity nanamafy ny solombavam-bahoaka fa noho ny antso ataon'ny mponina no antony izao fandraisana andraikitra taona izao. Dia eo ampanamboarana zany tsika efa misasaka ny lalana eto Andranambo Ambodiady izay afoky tany iray faritra tsy misy mijery mihitsy zany ity lalana ity hitantsika amin'izao zany fa dia misy ny rano, ny tambary, ny fotaka maro isan-karazany teto ary tsy afaka mandeha mihitsy ny olona teto fa mitaingina lakana no ataon'ny olona zany rehefa miakatra ny rano amataona maro tsy nisy mijery dia zao zany lalana 500 metra eo zany no eo ampamitana azy dia zany no natao dia noho ny fangatahan'ny vahoaka ary noho ny fiangavian'ny olona fa dia tsisy mijery mihitsy, tsisy tompona andraikitra na ny fanjakana na ny ministera sy voakasika na ny commune Benin'Antananarivo dia tsy mba nijery an'ity hoe faritra Andranambo izay anatin'ny tafokotany Ambodiady ity. Dia zao zany dia eo amin'ny herinandro hoe sisa dia vita zany lalana 500 metatra zany izay atolotra ho an'ny vahoaka zany lalana zany eto Ambodiady ary dia manentana ny vahoaka mba hikojakoja zany lalana zany ihany koa satria raha manana izany lalana izay natao zany. Zao zany no natao dia mba ho fanampinan'ny vahoaka mba afahan'ny vahoaka zany tsy mirevo fotaka tsony na milomano mihitsy mandeha amin'ity rano ity ny olona rehefa miakatra ny rano dia afa-piasarana zany ny olona amin'izao fotoan'izao fa dia amin'ny herinandro zany dia ho vita soma tsara atsakany sy andava zany lalana zany tsy andraikitra fa adidy amin'ny maha-olom-pirenena no atao noho izany volam-paosy no miala mba ahafahana manampy ireo mpiarabelona ho hiatrany ity député ity. Eo amin'ny lafim-baovao mahakasika ny finoana kosa indray no anohizantsika ny fampahalalam-baovao miderany Jehova fa tsara izy Salamy 2:30 tapany A io no ampahany teny soratra masina loha hevitra hibanjina ny fiangonana protestanta malagasy tranzozoro an-trano biriky na ny FMTA ny 2:30 taona ny joron'izy ireo tsangam-bato roa lehibe ny tanjon'ny fiangonana ao anatin'izao fankalazana izao fanadihadiana nataony miala ary nombana sy ny ari-tanjona. Ny mpitandrina Rajanary, pastera tao amin'ny trano vato Ambatonakanga no namorona ny fiangonana malagasy voalohany. Izy no anisan'ireo malagasy vitsy dia vitsy niofana ho mpitandrina malagasy voalohany teto Madagasikara. Nipetraka tao an-tsainy hoe fiangonana malagasy tarihin'ny malagasy. Izany raha toy novoizan'ireo misionera voalohany tonga nitory filazantsara teto Madagasikara. Tany am-Piandohana dia niaraka tamin'ny fijekena Ambatonakanga ny fiangonana FMTA. Sokajiana ho isan'ireo fiangonana kalvinista ny fotom-pinoany satria nianatra niofana ary niasa teo anivon'ny London Missionary Society na LMS sy ny mpitandrina Rajanary. Ny resaka kolontsaina sy ny fotom-pisainana maha-malagasy no nentina nampandrosoana ny fiangonana. Mankalaza ny 30 taona nijoroany FMTA, fiangonana zokiny indrindra eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Loha hevitra amin'izany hoe miderany Jehova fa tsara izy. Tanjona ao anatin'izao fankalazana izao ny ananganana ny tsangambato ara-panahy sy ny tsangambato famitana ny ivitoeram-piofanana. Mizara 3 lehibe ny fandaharam-potoana ho amin'izany hisy fanokafana indroa taona amin'ny volana aprily izao. Misy ny ivony ary ny famaranana izay voatondro amin'ny taona 2022. Raha ny tantara dia izany fiangonana Trambriky izany dia tsy nisaraka mihitsy tamin'ny fitondram-panjakana. Ary eo anatrehan'izany dia isy fanokafana indroa taona. Ny anankiray dia tanterahana ihany koa ny 4 ny volana aprily irahana amin'ny fiangonana FMTA manerana ny nosy eto Madagasikara. Amin'ny taona 2022 raha sitrapon'Andriamanitra no atao zany fitaopamaranana zany mba ampipetraka ho herintaona ny fitaopakalazana satria betsaka ireo zavatra heverina hatao ho tsangam-bato ny fankalazana eo anivony zao 30 taona. Fa ny tsangam-bato raha sitrapon'Andriamanitra dia ho tanterahana eto anivon'ny FMTA voalohany indrindra dia ny tsangam-bato ara-panahy dia ny fivoizana
ny atao hoe sotoavina FMTA. Ny sotoavina FMTA sy ny filamatra dia mazava tsara raha hoany ny zanaky ny misiona fa tsara ny mampafantatra azy ho an'ny olona eny ivelany dia ny hoe ny asa soa ny fitiavanamana, ny fahamarinana, ny fahamasinana. Zay zany a dia tsangam-bato lehibe tsy maintsy ahorona ao anatin'izao a fa 300 taona zao. Fa ny tsangam-bato faharoa dia ny hoe tsangam-bato fanatanterahana n'ilay famitana ny ivoteram-piofanana zay atao eny Ambomiadana apita tafika, ary tsangam-bato lehibe io satria everina fa mampiseho sy mampisongadina ilay maha FMTA ny FMTA zany. Manodidina ny 500 ny isan'ny fiangonana FMTA manerana ny nosy izay ahitana pindo manodidina ny 7 alina sy 4 hetsy. Mbola tsy misy mpitandrina ny misionari Foibe sy misionari FMTA taoriany sy avorivory tamin'ny taondasa. Mpitandrina 4 menada eo anivon'ity fiangonana ity no mifandimby mitondra ny fotoam-pivavahana. Eo amin'ny vaovao mahakasika ny fanatanjahantena kosa indray dia seksiona 3 amin'ireo 8 mandrafitra ny taranja karaté do eto Madagasikara no mbola tsy lany feptom-piasana. Vokany naemitra 12 andro, izany hoe amin'ny 7 aprily ho avy izao indray ny fivoriam be mpifidianana ny ligna lalamanga raha tokony ho tanterana tamin'ity androany ity. Mialra nombana sy ny artanjona trano mitatra izay vaovao izay. Tsy feno ny 500 n'ireo section ka tsy afaka niroso tamin'ny fivoriam-be mpifidianana ligna Nalamanga eo amin'ny taranja karaté do malagasy androany fa 20 ny volana martsa 2024. Valo ny section eo amin'ny ity taranja ity ka ny telo tamin'izy ireo ihany no tsy lany feptom-piasana. Araka ny lalàna iraisam-pirenena dia afaka tapabolana no feptona apetraky ny lalàna irosona amin'ny fivoriam-be manaraka. Manoloana ny zava-misy nomena feptona ireo section hahafahan'izy ireo manavao ny braondy mba ho ara-dalàna. Ny fédération ny karaté do malagasy dia mipetraka ao anatin'ny ara-dalàna ary tena hampananja ny ara-dalàna ka rehefa tonga teto ireo section ireo ao anatin'ilay 8 section zany a dia ny 3 ihany no ajoro zany hoe tsy lany mandat dia eo anatrehan'izay zany a dia tsy nahafeno quorum satria tokony ho 50% ireo section ireo zany a no afahantsika miroso amin'ilay assemblée générale. Dia eo anatrehan'izay dia ny lalàna amin'ny fe zany ny karaté do manerana an'izao tontolo zao sy ny eto amintsika dia afaka tapabolana izany no feptona apetraky ny lalàna ahafahana manao ny assemblée générale manaraka. Zay tsy voafetra intsony la isa amin'izay fotoana zay. Koa amin'ny talata fahasivy ny volana aprily ilay tapabolana zany ary nampahafantarana n'ireo mpitantana ny section rehetra ny adidy sy andraikitra koa zay tokony eo aminy satria section ianao a dia manana attestation de conformité efa lany daty eo aminao a dikan'izay tokony nanao renouvellement. Dia natao teo ny assemblée générale tato anatin'ity assemblée générale ity zany lasa nisy ordre du jour amoahana ny calendrier afahandrareo ndray manao le renouvellement manao ny assemblée générale n'ireo section rehetra reo le 2 zany hoe talata 2 avril ka hatramin'ny zoma 5 avril zareo reo no anao ny renouvellement ny brown section any mba ara-dalàna indray an'le section. Araka ny voalaza atrandy lany feptom-piasana tamin'ny volana febroary sy tamin'ny ity volana martsa ity avokoa ny 5 tamin'ireo filohana section 8 ireo ankoatra ny fivoriam-be mpifidianana ny kiasa iroso tamin'ny fifidianana izay filohan'ny ligna Nalamanga eo amin'ny taranja karaté do koa ny fédération tamin'ny ity androany ity saingy tsy tanteraka ihany koa izany noho izay tsy fahafenony ny fipetra-takinana izay atrandy. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany kosa indray dia tsy mipetraka ny demokrasia any Grande-Bretagne ho ny fianakavian'i Julian Assange mpanao gazety sy mpampaneho lakolosy sady namoaka ny fiatsika famonoan'olona nataony États-Unis nanomboka tamin'ny taona 2000 eo ampelatana ny fitsarana tampony Britanika ny fanapa-kevitra farany na omena ny fitsarana Amerikana ny drara na tsy mba hampiarana ny sazy omena azy no ny famoahana ny tsy ambaratelo ny fitondrana nataony ka ny ampangana azy. Fanadihadihana eo amin'ny sariny France 24. Ny fitsarana tampony any Londres no tompony teny farany amin'ny famindranan'ny Julian Assange, ilay mpampaneho lakolosy sady mpanao gazety australiana, nigadra noho ny famoahana ireo tsy ambaratelo ny fitondrana any États-Unis. Efa nekeny ny gouvernemanta britanika io famindrana io ny taona 2024.
kanefa miankina betsaka amin'ny fanapa-kevitra ivoaka ny azon'ny Julian Assange mampiakatra ny raharana tsia. Sazy an-tranomaizina sazy miaditra 570 taona no didim-pitsarana noho ny famoahana ireo tsy ambaratelon'ny fanjakana Amerikana ireo nanomboka ny taona 14 mifandraika amin'ny famonoana olona nataon'ny tafika Amerikana sy ny taratasy diplomatika nyity firenena lehibe ity tao amin'ny tranokalan'ity mpanao gazety ity. Maloka tanteraka ny demokrasia, hoy ny rahalahin'ity mpanao gazety ity manoloana ny fanapa-kevitry ny governemanta Britanika io. Olona namoaka ny marina momba ny famonoana olona sy ny fampijaliana ary ny kolikoly avolenty Julian Assange araka ny fanehoan-keviny hatrany. Ohatra amin'izany ny tifitra nataon'ny tafika Amerikana ireo olon-tsotra nahitana mpanao gazety roa avy amin'ny Reuters tamin'ny alalan'ny angidy-by tany Iraka ny taona 2007. Mitaraina sy manao antso araka izany ny vadiny Julian Assange satria mandalo fikorontanana ara-tsaina ity mpanao gazety ity ka tsy afaka niatrika ny fitsarana Amerikana ary mety hitarika amin'ny fahafatesana izany raha ny fanazavany. Ankilan'izay anefa miantso ny mpiaro ny zon'olombelona Europiana izy ireo hitondra ny fijeriny momba ity raharaha ity mba tsy hamindrana ny Julian Assange any États-Unis. Ny fandaharana ahoana marina sy Global News ary ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe Grand Tourisme no aranao avarianan'izao fampahalalam-baovao izao mankasitraka anao ny ara-dalana aminay hatramin'ny farany mamay fotoananao ny tenako amin'ny rampitso indray veloma tompoko.